Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Atolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo izao indray ary ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe. Bebe cool. Tantara nosoratan'i Salohimbolatiana. Novelomin'i Tovo, Tsiry, Iainasoa ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Hay vitany ianao? Ie, tsy mahazo aina aho raha tsy mandro kely amin'ny alina ohatran'izao fa mafana be koa ilay androko. Izay aloha dia marina e! Ianao aza tsy mahazo aina maika fa za vehivavy ity. Fa efa matory tokoa ve aloha fifalianao e? Toa mbola tsy maty ny jiro ao aminy a! Humm! Mampalahelo ahy mihitsy io zaza io amin'ity fitedavana azy ity ka! Humm! Ny fianarana mba vita nefa hatramin'izao dia mbola tsy nahita asa foana. Mafy anie le mitady asa amin'izao ry Bakoly e! Ny toeram-piasana efa mitady expérience be daholo nefa aiza ny ananan'ny ankizy an'izany expérience maro be izany raha vao nahavita fianarana e! Eny e! Za aloha tsy mitsahatra ny mitondra am-bavaka azy e! Tena zany mihitsy e! Ary an! Mikisaha kely aloha ianao hipetrahako amin'izay fa tena te hatory aho zany a! Ary mba manahoana tokoa aza zany mama le nilaza tsy salama iny e! Toa tsy henoheno intsony sa efa sitrana? Izay tokoa izao no tsy haiko a! Aleo fa ho antsoina izy rahampitso fa ny torimaso aloha banjinina e! Shh! Ianao koa. Ie, efa vonona tsara izay ka! Vao maraina be dia lasa. Ieny ary e! Mampamangy any amin'i Dada any e! Ahoana hoe ozy rondro teo matsy an'lah? Salama tsara hono zareo any e! Hay! Ie, dia nanafatra koa izy hoe tsy mahazo misaratsaraka hono isika any amin'ny vacances any a! Fa vacances inona moa letsy izany? Fa zany ve de ho averina foana ry dadabe a! Ka tsy tsaroako letsy a! Efa herinandro tsika no nanomana an'izany. Izay mihitsy aza no niantsoan'i Neny teo sady nandefa vola kely izy. Andeha ho any Antsirabe tsika rahampitso e! Hay tokoa moa letsy a! Saika adinoko sahady. Ny entana aza moa kay efa retsy vonon-dretsy daholo ko! Ka zay indrindra mantsy ko! Ary ndeha hatory amin'izay aloha fa sao dia tsy tafafoha maraina eo ko! Na za koa aiza leroa handaha hatory fa tô reraka eto ihany ako ty! Sao dia handeha tsy hisakafo eo indray ianao ry Ndriana fa efa nezahako maraina mihitsy ny nahandro vary sosoa maraina teo a! Hay kosa, sady henjana ihany le tsy misakafo maraina fa sady mampalemilemy no mankarary vavony ko. Io efa niloarako io ny varinao. Hay, ee, marina izany. Manahoana Dada sy Neny? Manahoana akia? Manahoana re tsindria a! Manana vaovao tokoa za ry Dada sy Neny a! Hay, vaovao inona akia izany? Nahita asa ihany aho dia efa voaantso hanao entretien. Ah, tsara kosa izany ko! Fa asa inona aloha izany e? Hita hoa! Dia aiza dia manomboka rahoviana? Nendry neny koa fanontaniana mibosesika. Le izy aloha rafakampitso izany hoe hanao an'ilay entretien e! Dia miankina amin'izay fa mino aho nefa fa voaray e! Tsara kosa izany ko! Fa aiza hoa le toeram-piasana dia inona le asa hitan-dry e? Le izy ry neny any Antananarivo dia. Maninona tsara? Zany hoa! Any Tanà le izy dia miasa amin'ireny call center ireny. Tsy mifanaraka amin'izany asa any Antananarivo izany kosa aloha tsika ry Fifaliana an! Tena aleo eto Antsirabe ihany ka! Sarotra be izany. Dada sy Neny a! Ka sarotra be anie le mitady asa eto e! Efa ho herintaona ve aho izay nitady fa tsy nahita teto mihitsy. Ka za nge efa miteny hoe maninona hoa raha manao asa tena ianao? Ka aiza ary ozy dada ze hoenti-manana amin'izany io e? Fa jereo aloha izany mandondona izany fa tsy. Hay, aleo fa jereko e! Oay! Bebe! Kiala fifaliana kely marina! Manahoana retsy ndry a! Salama re Bebe a! Tonga soa! Mandroso aty aminay! Mandroso. Tena reraky ny lalana mihitsy aho retsy io zao a! Hay ve Mama e! Hay nakaty Mama? Eny retsy a! Nalahelo anareo aho dia nidina aty mahitsy aloha. Salama ve aloha nareo 3 mianaka ato e? Ein, salama zay mama a. Tonga soa aloha izany mama e! Zay salama tsara fa enao no nanahoana? Vao lasa tany aminao mihitsy ny saiko hay ianao tonga aty ko. Hita ho'ako. Ee, efa mba azoazo nefa mbola somary mahararirary ihany aho io fa mba maka rivodrivotra aty aminareo aty leretsy a! Eny e, fa na zany kosa aza maninona zao mama raha mba mampilaza rehefa ho avy aty fa tsy tonga tampotampoka ohatran'io kosa e! Raha naninona naninona tany an-dalana tany mantsy ianao a! Efa mba tonga re izy ry zareo dia mifalia fa nareo aza tsy mahavita miakatra any mamangy azy akory. Hita hoa retsy ry fifakeliko. Vao mangiran-dratsy aho niala tany nalain'ny tômôbila teo am-baravarana mahisika. An? Ein! Aleo aloha andeha hiasa fa ho tara eto ihany aho fa raha atoandro rehefa mody aho na rahariva miresaka tsara e! Sady sao dia ho tara eo koa ianao ka! Ka zay mantsy. Ndana ary mora andeha ianao e! Izy mianaka koa mbola reto afaka miresadresaka amiko eto ko no sa tsy izany ry Fifa kely? Ieny ry Bebe a! Marina izany. Eo ry Sher Tahiry a! Mba somary ajanony kely eo aloha fa olombelo tsy akoho leroa a! Efa impiry koa ny an-dry dadabe mijanona mipipi hatramin'izay nialana tany Antananarivo izay ka. letsy a! Efa hoe aza misotro rano be hoa mbola misotro rano ihany nareo. Ka mangetaheta k'aiza no tsy hisotro e! Tadavina hisotro inona indray aho zany hein! Ajanony letsy fa tena poritra mafy aho zany e! Marina e! Eny ary e, aleo fa efa eto Sambaina koa tsika dia angamba sady hisakafo maraina eto koa tsika. Eka, malaky ary elah fa hilatsaka ihany izay tsy hilatsaka ry Ao re fa efa eto aho no mijanona e! Ee. Eto tsika no mijanona. Dray! Manetoeto ery nge zany fofona sosisy izany le ty e! Ndeha ho ery aloha fa Avy dia komandio eo ny variko dia ataovy be sosisy a! Ndana haingana ary sao dia hipipihako loto eo koa nareo e! Aza manadrohadro letsy a! Mampiomehy mihitsy ity dadabe ity ka. Atoandro ihany tsika vao tonga ry le Tahiry a! Normal be zany dadabe a! Eh! Tsika aza tena nilalao an-dalana loatra ko! Aiza anefa letsy zay taloha zany rehefa midina aty Antsirabe aty zany mandeha taxi-brousse tena vetivety ery a! Humm ka tamin'izany mbola tsy simba ny lalana sady tsy dia mijanonjanona be loatra ohatran'ny nataontsika reny ko! Ee, ka aiza ary no hifantanantsika izany fa tena efa valaka be mihitsy aho izany letsy, sady ny kibo koa tsy mba lamosina k'ty. Ao re f'efa tonga amin'ilay toerana hivantanantsika tsika izao e. Hay! Loza! Fa misy inona lty a? Hanapaka ny lalan-drako le kely ty. Tsy hanaiky an'izao kosa a! Tsy naninona ve ianao bebe? Efa saika nesorin'ilay kely ity hatramin'ny aiko mihitsy mantsy ah. Tena azafady indrindra re ry bebe a! Tena soa ihany izay fa nandeha niadana fa raha tsy izany tena voahitsaka teo ianao a! Inona koa fa miritarita tsy mahita izay tany aleha akory ilay kiary ity. Fa misy inona lty Tahiry a? Inona hono nen'le rafotsibe ty? Rafotsibe an'ity goaik'atitra ity avy aiza koa ary ahy e? Io ko! Hay efa rangahy masoandro mody be ny tao ka aiza moa no tsy efa saika nahafaty olona e? Avereno kely hoe ny vavan'ikala anti-bavy be tsy mahay mihaino ty! Ee, miangavy anareo aho mba samy mangina re fa dia samy olon-dehibe manta vava daholo koa reto nareo. Ka mandreraka lty a! Jereo kay fa mitangorona ny olona e! Aiza re ra olona ka izy mamy ndray no miantso polisy fa za efa saika niraofin'ireo ndray no mbola anaovany vava ratsy eto a! Ka tsy azoko hoe inona izany ny ataonao eny ampovoan'ny arabe eny le ramatoa ty a! Ok zay dadabe a! Miala tsiny indrindra re tompoko fa ndao ianao entina jerena any amin'ny hopitaly fa sao sanatria misy naninona ary e! Maninona tsara hoe lty ry Tahiry? Ee! Zay mahitsy ny tena fahendrena e! Sady za koa tsy manaiky fa tsy maintsy mahazo dommage interet aa! Azafady kosa letsy fa tsy hisy hiray fiara amin'ity ramatoa adala ity kosa letsy eo a! Azafady a! Aza manao an'io kosa rangahy nareo fa ao midira dia any amin'ny toerana milamina miresaka, ao mandrosoa ianao bebe a! Odry! Fa tomobile an'iza koa io mijanona eo an-tokotany io e? Sady tena ohatran'ny hoe olona ho ato mihitsy anie izy izany e! Dia izy mibandy iny? Oadray! Fa tsy mama ve ity nivoaka avy tao ity e? Hum, aleo jerena mihitsy ka. Ny zanako marina. Fa naninona tany indray ianao ry mama a? Mba hanatitra azy re izay dia mba hijery izay azo ifanarahana tompoko ô. Fa ifanarahana ny amin'inona moa izany azafady tompoko? Ndomin'ireo tamin'ny tômôbila ny arindrina dia zao a! Zaho sisa e! Maninona tsara hoe ry mama? Maharary arindrina a! Tsy izany re tompoko fa zay nisosa niadana teny an-dalana iny niampita tampoka izy dia divi-janahary aza no tsy nahavoadona azy a! Izany ve? Ie, soa ihany fa nandeha mora izay dia mafy tsara ny frein. Fa raha tsy izany dia tena loza a! Loza tokoa izany a! Aza miteniteny foana eo le kely ity fa nirifatra tsy hita ze nanaovana azy de zay no nahavoadona ako. De aiza izany no voadona tamin'i mama izy? Aa aleo entina any amin'ny hopitaly ianao raha izany ka! Aa efa avy eny mihitsy anie zay io fa rehefa tena tonga teny dia tsy nety indray izy fa aleo hono izy aterina mody fotsiny dia. Ka za re nahita hoe Toa tsy tena n'inona ihany aho dia izay no tsy nidirako tany e! Hay kosa! Tena nametsy olona tany indray ity mamy ity. Manala baraka mihitsy! Ka efa io re izy tompoko dia sao mbola misy zavatra tadiavinareo? Humm ok izao angamba re fa efa zava-dehibe ny fanateranareo azy taty a! Aa kosa e! Tokony mbola omenareo vola kely aho hanaovako radio any amin'ny hopitaly fa mety rahampitso aza mba vao tapa-kevitra ho any ka. Mama a! Aza manala baraka eo ianao fa tsy. Tsy maninona fa andraso alaiko atsy anaty tôbila vetivety ary e! Ok izao re tompoko fa efa ampy ny fanateranareo azy taty a! Aza dia misahirana e! Aa andraso vetivety e! Ee! Ndana mihitsy le kely ty a! Sh! Tena manala baraka mihitsy ianao ty ry mama a! De faly moa zany ianao ty Ramarotany a! Tsisy niteny an'izany kosa teo e! Ary mba aiza moa zany Bakoly e? Tsy ao izy fa nisy dinalehany kely, za rery zao no ato. Tena fotsy varavarana mihitsy zany ravehivavy marina ka! Sao izy tokony hikarakara ahy ty tô tsy hita hoe lasa aiza akory. Zary mangina amin'izay ianao fa efa tia miverina aty le olona e. moa izany nahazo an'i mama izany ka. Ndry nga resy ahoana? Nga namelako raha tsy nandoa dommage interet? Loza! Dia nahazo ohatrinona tany izany ity mama ity? Jeren-dry reto. Mahatevina izy izany ry mama a! Shh! Moramora fa mahakamo amin-dry na ka. Entiko mandehandeha mirevy kaly ndry rehefa rahampitso raha ohatra ka. A, ary inona izao korana be anareo ato izao e, hein? Ee, mba mikarakara ahy re ty zanako vavy ty ry ndry na. Zany e? Ee, tsara tarehy anie ty vadinao ty e. Zany ve ry mama? Mihaika an'ity mama ity aho raha hanova resaka ka. Sady amin'izay mody mipipy maso be ery izy. Ka normal izany ry mama a! Haka vady ihany ve dia ho atao sondenda kosa e? Marina retsy izany a! Fa amin'ny firy tokoa moa izao no tô mbola tsy tonga foana ikala Fifa kely e? Eny tokoa a! Nefa mety mbola nivezivezy be izy ngamba matoa taraiky ohatr'izao ko! Efa niantso aho teo izy ka, fa somary ho taraiky kely hono. Hay! Ka efa samy ireo nareo dia mahazoa toerana aloha dia ndao hisakafo izany ko! Za angamba aloha ohatran'ny hisaika kely vao hisakafo izany fa tena ohatran'ny tsy mahazo aina mihitsy ako. Ee, ndana tokoa ry Ndrina a! Sady efa henoko midofadofaka taty mihitsy ny fofon-katsembohanao ko! Aza mahasosotra eo nareo ry mama fa tsy lasa aloha e! Fa hatramin'izao tokoa toa mbola tsy tonga fifa fa amin'ny firy izao e? Any aminay any Antananarivo aloha tena tsy azo odiana alina izany fa misy mpanendaka gaigilahy any a! Tsy maninona re izany fa mety efa tamy ihany izy izay a! Izay tokoa ary izy neny mama. Fa maninona re tsy ndry ity ry fifaliana no Mody aly loatra an'io ah! Tsy matahotra ve ndry ity e? Marina raha tsy efa nitaitaina mihitsy ah! Fa nga dada mbola tsy tonga? Efa niantso azy aho hoe somary ho taraiky aho ah! Na zany aza retsy ah! Tsy maninona ve aloha ndriko ty e? Zao hitanareo zao ko! Fa reraka kely fotsiny aho. Ary inona hono izany no mahafalifaly an'ilay zanako vavy eo e? Tsara izany rehefa falifaly ndriko fa za efa tena nitaitaina mafy mihitsy teo ko. Ee, ny an'i bebe koa dia izany foana ny averimberiny eo. Aa! Zarao aloha ilay fifaliana ry fifaliana fa bebe ve hahagaga a! Hay, marina izany e! Fa nahita azy eto Antsirabe ary Neny a! Haa! Mahafinaritra kosa akia izany a! Hay! Dia félicitations izany ny zanako fa nody ventiny ihany ny rano natsakainako. Misaotra betsaka ry Neny a! Asio arrosage kosa akia izany ry Fifa kely a! Tsy manaiky bebe a! Izay indray bebe a! Ndao fa tsy maninona izany e! Ahoana, efa voa tsara ve ity dadabe ity e? Efa tena afa-po loatra indray aza aky ty. Fa henjana koa aloha ireny nataon'ny ankizinareo androany ireny ka. Taiza no nisy ankiziko leroa? Le bebe manja kely saika voadonantsika iny re e! Taiza koa letsy no nisy an'izany a! Zay indray dadabe le mody fanina. Aza mananihany eo elah a! Tsy manana ankizy izany alika! Vao hitady aho. Le bebe nangataka dommage interet tamin'ny atandro iny e! Hay ve le ramatoa adaladala iny e! Ataoko inona koa le fa antitra be sady fetsifetsy no matavavy ohatran'ireny. Hita fa mitovy ihany nareo ko. Maninona tsara hoe lty fa tsy henoko tsara a! Tsy niteny aho hoa fa nome fotsiny e! Anadroadro any ndray le kely ty zay a! Andao hamonjy fandriana ry dadabe fa mbola betsaka ny lalan-kizorana rahampitso a! Elah ty hoa tena tsy. Tsy misy adino intsony ny zavatra ilain'i dadabe any am-pitsangatsanganana any a! Fa angaha moa letsy dia hoe mila inona be rehefa mivoaka any a? Vola zao no tena ilaina sao dia tsy ampirevena. Ho aiza ny sipa eto amin'ny réception eto e? Tena manja kely a! Taiza ary io no tsy hitako omaly? Fa hono omaly ty? An? Maninona hozy dadabe e? Inona koa izany no mahavariana an'lah eo e? Ha? Ampirevena ve ho an'ny vola any amin'lah any? Nareo koa izany ko! Ampy tsara re e! Hay! Manahoana tompoko? Miarahaba tompoko ô! Mba saika hametraka an'ity lakile anay ity anie izay azafady e! Hay e! Misaotra tompoko. Tapitra moa izany ny séjour-nareo sa? Aa ka! Vao manomboka aza ko! Ary vaovao nga ianao izany? Loza koa ity fa oainina be za. Io fa miboramena kely ny takolany. Humm, eny tompoko, vao nanomboka androany koa za. Dia samy manomboka izany tsika fa mba misy zavatra kely saika anontaniako tokoa hoa e. Hoe ahoana izay tompoko? Sao ianao dia mba afaka mi-proposer toerana mba azo hitsangatsanganana eto Antsirabe? Fa inona ihany lesy no mbola anontanian'lah an'izany eo a? Tsy ho voaplanina ny resahantsika alina ve zany ry le Tahiry a! Ha! Ssss mana waiaka koa rangaha dadabe ty ka! Tss! Ny olona mba mampiresaka sady rehefa resaka tokony ho tadidiana tsy tadidy fa rehefa tsy ilana an'izany no tadidy be ery izy. Mba nampiomehy ahy koa ilay lehilahy tamin'ny maraina iny ka. Mba saika hampiresaka ahy izy kay notebahan'ilay dadabeany. Fa izy kosa aloha bôgôsy kely e! Mahafatifaty kely ery. Na ny foko aza moa nidobodoboka ery nahita azy. Tokony mba mahita an'iny indray aloha za rahampitso ka. Fa inona re tsy ity mahavariana an-dry ity a? Bebe koa za no manaitra a! Ka ny varavaran-dry tsy mihidy akory ange e! Gaga be aho hoe toa tsy manao inona akory hoa Fifa nefa sady mipetraka fotsiny eo no mitsikitsiky ery. Nitsikitsiky ve za teo e? Ee, sady ohatry ny tsy ety an-trano fa tsy haiko hoe nankaiza angaha. Bebe koa izany dia mahita lazaina eo. Aza nafenana ary etsy fa tanora talohan-dry anie ary Fify e! Izany moa izy io? Ee, misy antony ao matoa falifaly sy varindrim-poana ohatran'izao kno! Eny e, Bebe ve moa nafenana fa aleo fa tantaraiko amin'i Bebe ary ny zava-misy e! Izay indrindra manko, ka iza hono izany le bandy e? Chut! Aza mitabataba be sao henon'i Dada eo ka! Chut! Maty ary ty a! Eny tokoa! Ka zay no izy ry bebe a! Tafalatsaka le zafikeliko marina mafy. Fa mila hitako aloha zany sao tsy le tena bogosy akory a! Efa hoe bogosy hoa fa bebe koa ve ahoana e? Na bebe aza anie mety mba ho tara amin'izany e! Ndry koa re tsy dia mahita lazaina ka! Chut! Moramora hoa bebe! Hay tokoa moa! Fa mitantara an'izany ry ko fa nisy olona nahasosotra azy zay koa anie e! Zany ve? Za anie ry kala efa saika maty mihitsy e! Ah! Fa saika maty ahoana ry bebe a? Ah! Fa naninona? Ndraso fa taitaraiko an-dry e! Saika voadonana fiara nentina mirahalahy mianaka zay aho omaly dia. Nangalako saosy ry zareo. Bebe ty koa zany. Ao aloha mba zarazarao ze azo e! Etre! Ao fa ampireveko ndry e! Zany? Za koa nge tena tsy manam-bola nefa le adidy any Antananarivo koa aza mbola be dia be e! Zay indray rangahy bebe le mody mangana a! Ssy! Aza taitra ndry fa ampireveko ne ndry e! Eny hoa! Fa mananatra ndry fotsiny aho hoe aza mahamay hiaraka amle bandy teo fa Adiadio tsara fa reny bogosy reny anie ry kala ka malaza hoe vao azony ze ilainy de iny izy lasa e! Aa aza matahotra ny amin'izany bebe fa tsika indray mailo tsara ka! Edre! Fa ndeha hatory angamba aloha fa sao tsy ho tafafoha maraina eo retsy ah! Marina tokoa izany, efa manoaka fotsiny ity nareo ko! Na za koa aza aloha sao tara eo mandeha miasa maraina. O retsy ty ry fifaliana a! Ahoana ry bebe a? Fa tsy tara ve ndriko ty e? Hay, efa miomana malaky mihitsy aho io ry bebe a! Marina tamin'izay niasa taloha izany tena hoe na dia iray minitra monja aza ny tara dia efa kôtian'ny patron iny. Ssy tsy tara zany re izy ry mama fa mbola vao amin'ny fito nge zao e! Efa reo vita reo daholo ny sakafo maraina ry zareo dia mihinana a! Tsy misy vary aloha androany fa kafe na dite sy mofo reo. Ah! Hay, mety amiko mihitsy reto ka! Ary lasa aiza angaha ilay akanjo ba keliko nihantona teto iny ry neny? Le marron marron kely iny ve zany tenenin-dry zany? Eh, iny mihitsy. Teo ihany iny ka. Ka zay no mahagaga ahy io f'efa tena nataoko teto mihitsy ne iny mba ho mora raisina e. Zay indray nenareo sy ny zavatra tsy hitanareo ato an-trano zay a! Ary sao dia manampy mama kosa aloha e! Inona retsy no idirako amin'izany a! Zany asa tsy fantatro akory ko. Ka sao dia hoe mba voapirinao tsy na any anaty entanao any indray izay ko. Sao dia mba ao anaty sakaosinao ao tokoa izay ry mama a! Eny hoa! Nareo reto koa dia tena mandreraka mihitsy ka! Fa zazakely ve zany ny fiheveranareo ahy e? Ee, io savon ny entako ary e! Na aleo dia avoaboakako eto mihitsy e! Reo aiza eo? Oay! Ty mihitsy ilay izy ko! Ohatry! Fa ahoana koa izany e? Fa nga moa tsy anah iny ry Fifa? Aa na ty ry bebe a! Merci bebe fa aleo aloha handeha fa sao tara eto ka! Mazotoa nareo! Mazotoa ndry ary e! Zahay ary le fanahiako. Nareo efa tenenina amin'io mampirimpirina entan'olona io mandreraka mihitsy nareo ry mama ka! Ssy. Fa za tokoa ho'a ry mama naheno hoe notantarainareo tamin'i Zery be sahady hoe efa nahita ahy sy fifaliana. Tsy mba mahay mangina mihitsy ve io vavanao io e? Nga nisy an'izany sady koa? Tantaraina amin'ny olona daholo ity fiainana ity. Marina mafy retsy raha mba niresaka tamin'izany zery be anareo zany ah! Zany aza tsy fantatro akoriko no. Ka efa tenenina foana kosa ange ianao ry mama amin'io vao hoe vavanareo mipetsopetsona io e! Aiza no ahalalan'i zery be an'izany raha tsy ianao no nitantara tany? Ka Ka izy kosa anie miteniteny hoe le zanany hono lasa mipetraka any Antananarivo fa nahita asa tsara be any de. Dia maninona? Ataoko ahoana moa izany no hanaiky ho tsindritsindriny fotsiny amin'izao eo? Aa ka rehefa hoe tsy mety ry mama dia tsy mety izay a! Sh! Heverinao fa ho faly amin'ny fahombiazanao daholo mantsy ity olona rehetra ity ry mama a! Ka izany mantsy. Tsara ny tsy miavonavona fa mba ferana ihany izay resaka atao aman'olona e! Tch! Ee, dia avelao any aloha izany resaka izany fa aleo aho handehandeha any aloha fa nareo koa toa mora tezitra amin'ny zavatra tsy misy dikany ka. Bien, dia vao oviana ianao no saika matin'ny domin'ny tomobile dia tsy mba mahay mipetraka ato an-trano mihitsy fa dia io mikindendeha io no ataonao lahasa. Izao dia handeha hivoaka any indray? Ee, dia tsy hitako ihany izany izay atao anareo e! Anaovy réservation ana tomobile aho dia. Ndeha hody any tanàna fa toa lasa olana be koa izany ka. Ianao ity dia tena ohatran'ny zaza kely mihitsy ka. Raha vao tenenina amin'ny tsy mety ataonao ve izany ianao dia zao hody hody zao foana no ambety teninao eo an? Aok'izay kosa ry Ndriana fa mampalahelo izy ah. Ka mandreraka ko. Zay fotsiny ry mama a! Aza be resaka aman'olona dia zay. Ndao tsika roa no hiaraka hivoaka any fa Ndrina io zao tsy mody eo ratoandro dia tsisy misakafo afa-tsy za rery zany eo dia mba mandehandeha tsika roa e! Hehehehe! Toa tena mety tokoa re tsy izany ry Bakoly a! Hehehehe! Sady mampime ahy no mampalahelo ahy ity mamy ity ka! Sady pihan'ny maso ihany an falifaly be izy. Dia sao ary dia mba hifampitaritarika samy adala ny iray a! Miteny aho izay. Mba tafahoatra loatra kosa izany vavanao izany ry Ndriana ka! Mahalala ny tokony hataoko aho fa aza ataonao an'izany e! Ka na izany aza ko. Ee, aza miady eo retsy nareo fa mahasosotra a! Sady enao koa nge ry Ndriana ndana amizay mandeha fa jereo anie ny lera e! Aa, alao hiala ary aho fa tsy. Tena efa poritra mafy re za zany ka! Ao refa efa aty akaiky ity ry mama le toeram-piasan'ny fifaliana a! Andao hiditra malaky fa sao ho latsaka ihany ze tsy ho latsaka ka! Sady io fifaliana. Odry, fa inona koa ny ataon'ireto aty? Jerena nalabaraka aty ireto. Hehehehe! Hisakafo aty amin-dry ireto izay fa ao aloha mba atoroy kely ny toeram-pivoahana fa hipipiako loatra eto ihany amin'ny farany an! Bebe ty koa dia mahita lazaina ka! Malaky ndry fa poritra ahy e! Hum! Azafady akia Miora mba ento kely toilette ne bebe anay ty azafady a! Tonga dia ataovy eo izay komandin-dry ry Bakoly a! Fa ahoana koa ty tonga tampoka tsy mampilaza ity ry Neny a! Ka mba te hanao surprise amin-dry ki izay a! Zany a! Manam-bola be nge bebe any e! Dia mba te hisakafo amin'ny toerana tsara hono izy sady mba le sakafo luxe ireny e! Dia farany nentiko aty amin-dry aty. Oay! Ty indray ilay bandy bôgôsy kely. Hisakafo atoandro ato ihany koa ary ve izao ireo? Hum! Dia haka toerana iry amin'izay angamba akia fa vizana koa aho io ka. Hay! Eny ary e! Sady misy afaka mandray anareo eo e! Bonjour mademoiselle tsara tarehy. Miarahaba tompoko. Tena menafify kely io foana ny tarehan'ity zipo ity vao mahita anà. Vao maika mahafatifaty kely. Hisakafo ato ihany nga nareo izao atoandro sa hivoaboaka any? Salama dadabe a! Eh, salama ry kiala kely retsy ty a! Iza tokoa moa izany no anaran-driko ty e? Eny tokoa hoa e! Fankahita foana tsika fa tsy mifankafantatra akory. Ny anah aloha Tahiry e! Dia izy no dadabe Rabary. Eh! Faly mahafantatra an'i Monsieur Tahiry sy dadabe Rabary izany. Ny ahy Fifaliana no anarako. Hay! Hitako izany falifaly be foana isaky ny mahita an-dRiko. Izany an! Tsara anarana koa sy fifaliana izany an! Aiza koa e! Izany mihitsy ka! Fa izay io tokoa akia tsy hisakafo eto aloha androany fa hivoaka kely any aho. Izay ange no tsy nivoahanay vao maraina androany e! Hay ve e! Dia hametraka lakile izany nareo? Raha mba afaka niaraka taminay izao fifaliana dia mahafinaritra ery. Ianao kosa e, za miasa ko. Tsika anie efa mifankahita eto foana e. Humm ka hafa mihitsy nge le mba miaraka any ivelany any e! Miaraka malalaka tsara any. Sahady izay foana ange ny ataon'io aton-dresaka amiko isan'andro ry Fifaliana e! Te hahita anao foana hono izy e! Te. Dadabe ty koa zany. Zany ve hono ry dadabe? Eny re tsia! Andao amin'izay le re tsy handeha fa taraiky be ka! Aleo handeha izay ary aloha fa manaraka angamba miaraka aminay Fifaliana e! Eny ary e! Zay ah leretsy vao nahazo aina ko no ary tsara be le WC anareo ato ah! Sady manitra be Izany ve ry bebe? Eh! Tara kely bebe fa saika nahita an'ilay notantaraiko indray alina iry. Izany ve ry ty? Eny hoa! Fa ahoana e? Nandalo teo izy, f'efa lasa izy vao tonga bebe. Oh! Aleo fa tsy maintsy ho hitako eo re tsy zay a! Ary lasa aiza moa bakoly teo e? Ry efa miandry anareo ry izy e! Ahay ve e? Aleo aho andeha hipetraka eny amin'izay aloha hehehehe! Hirevy be zay mianaka androany ko! Izany e! Ndao koa ndry raha hiaraka aminay e! Ah! Bedy ary bebe a! Fa raha amin'ny andro tsy fiasako dia mety. Mazotoa nareo dia ento any an-trano ny anjarako e! Fa nahafinaritra kosa aloha izay androaninay sy mama zay a! Humm, miresaka an'izany tokoa ianao fa zay vao tadidiko. Inona no tadidinao? Humm, niantso ahy Noro tamin'ny hariva alohan'izay hody teo fa niantso azy hono mama dia nitaraina tsy manam-bola. Maninona? Zany hoa? Tena mahasosotra ahy mihitsy izy amin'io toetra ratsy fetsifetsy io ka. Humm, Raha nampoiziko izany tsy niaraka tamin'io aho ka. Eh, fa maninona indray an? Vao eo ianao nilaza fa nahafinaritra ny fiarahanareo tany ka izao indray no hoe maninona indray an? Ndraso fa hazavaiko aminao mihitsy ary e. Hum, naninona? Tena tsy mety mihitsy izany ataonareo izany ry mama a! Tena marina e! Raha nampoiziko hoe izany no ataonao a! Tsy nanaiky ny hetohanao an'ireny sakafo nohanintsika ireny mihitsy aho. Izany hoa? Avelao kosa mba hanazava aloha bebe fa nareo koa izany samy miaviavy be daholo. Tena tsoriko aminareo aloha fa tsy nangataka vola tany amin'i Noro izany aho e! Fa mba. Nalahelo azy fotsiny aho dia mba niantso azy e! Ein, dia ahoana? Dia iny izy no nandefa vola. Na dia inona aza ve dia nga za mijaly aty aminareo no hoe hitaraina any aminy e! Ka zany mihitsy ange ny vavan'i Noro taty amiko hoe fa dia nahoana loatra no aty amiko no mangataka vola mama nefa any aminareo any Antsirabe any? Tsy hoe tsy manam-bola aho akory ry mama raha hoe niaraka taminao fa mba fitiavako anao no niarahako taminao androany ireny a! Za aza vaky vava tamin-dRina mihitsy hoe nahafinaritra hoa ny fiarahantsika mianaka. Eh eh, resaka mifandiso fotsiny re zany fa zany ve dia ataonareo hampiady eo e! Ka tsy misy hoe miady nge eto ry Fifaliana e! Fa mifanazava resaka no atao eto. Sady tsy mety koa izany nataon'i Mamy izany na inona na inona kosa e! Ka izy ve dia hanao fananina hampiady anareo na hoe inona fa isaorana aza ny Tompo mbola manana reny mirijarija ohatran'io nareo e! Mety amin'ny maha lehibe azy dia efa betsaka ny zavatra tsy tadidiny. Ka zany mihitsy anie ki ry Fifa kely e! Zany hoa bebe. Ny dada sy maman-dry retsy dia tsy mahalala afa-tsy ny hanome tsiny ahy foana isan'andro vaky zao e! Isaky ny mba midina mamangy anareo aty aho dia zany foana, nef nareo tsy mba tonga mamangy ahy any Antananarivo akory. Aa dia arovy foana ry fifaliana a! Rehefa any amin'olona any ny bebe anao io no hanaonao foana vao ho tonga saina angamba ianao. Aa ela be izany fa ampy angamba aloha izay fa ndao samia mamonjy ny fatoriana e! Efa alina koa ny andro. Ny alina koa mantsy mitondra fisainana e! Ee, aleoko mody fa leo be menomenona lava aho ka. Fiainako efa masoandro mody ty mbola Asiana resabe ihany. Eo anie posy ajanona a! Tia ny frais-nao dia misaotra. Zaho aty tsy nahavita réservation fa dia mandeha amin'izay hitako aty fotsiny izany. Oay, fa tsy le bebe saika voadonantsika indray mandeha ery ve ity mitsopotsopo mampalahelo kely ity ry dadabe a! Aiza letsy? Iry ampita iry e! Sady miaraka amin'ny sakaosy, jereo ange fa rombahan'ireo mpanera e! Ry! Aa! Andraso aloha jereko eny fa ohatran'ny mampalahelo mihitsy izy izany e! Ee, avelao letsy izy ho any fa mahabe problème eo indray izany a! Eh, lasa ihany le tahiry kely maharenina iny. Avelao nareo izy fa miaraka amiko io e! Ny zafikeliko marina, ty re tsy raiso ny ezako fa tsy hamelan'ireto mihitsy ah! Aiza? Andao ery ampita ery ary e! Eh eh! Fa iza moa retsy se ty fa. Tsy fantatro anie fa zarako aza nahita an'i Sena navotra hatramin'ilay mpanera mahatsiravina teo ireny e! Izany ve? Tena tsy tadidin'i Bebe ve za? Efa hitako fa tsy tadidiko hoe taiza e! Ah! Sa ve le zoky kely zanak'i Noro kay? Aa ka! Tahiry no anarako ka! Za ange le saika nahavoadona anao ndray mandeha ery e! Oh ka fa zay vao tadidiko e! Fa ahoana hoa? Fa andeha ho aiza bebe ty dia aterinay vetivety ary e! Ry, ary azo lazaina mbola mitana ihany anie ity ramatoa be ity izany e! Sady mavitrika anefa efa Lehibe ihany izy izany. Io bebe ry dadabe a! Hanatitra azy vetivety aloha tsika vao miainga. Hay! Eh! Zay vao tsaroako reto marina. Ty le rangahy iny. Ary izy kosa mbola bogosy a! Ahatsiarovako an'izany ba mihitsy ty paoziny. Salama e! Manao ahoana ianao? Dia hanatitra vetivety koa ve moa izany nareo nefa ndeha hody any Antananarivo ange za io e! Ka inona moa izany fa dia iray lalana ange izany tsika e! Oadry fa andeha ho any koa nga nareo mianaka io e! Ie, nanao vacances kely fotsiny anie ny tena nidinanay taty fa ndeha hamonjy asa any amin'izay izay io e! Ay kosa hehehe mitovy ihany zany tsika kno. Ka raha izany aleo angamba letsy hivadika ao harena fa toatrany tery be tsy mahazo aina zany ato aloha atiko ty. Miaika an'ireto antitra reto aho marina mafy ka. Ao ary e! Eh! Ary malaky ianao dadabe fa taraiky tsika. Hehehehe tena mety mahitsy retsy zany a! Hehehehe sady mangina be loatra koa ato arena ato e! Ao midira retsy a! Eh! Ka mikisakisara ianao hipetrahako e! Ao ary e! Io omeo kely ahy azafady io sira io fa toa ohatran'ny mahatsatso sira izany laoka izany ko. Eny tokoa, somary tsy dia ampy sira ny laoka androany a. Nareo koa izany efa sady tsy mahandro no mbola menomenona ihany. Ka tsy natao hahatezitra anao kosa ange izany fa mba remarque kely fotsiny e! Tsy azoko mihitsy koa ianao. Azafady re ry Neny raha nahatezitra a! Nareo izany koa ve malahelo an'i Bebe e? Tena ohatry ny nalahelo an'i Bebe indray aho rehefa lasa tampoka izy e! Rehefa eo ilay olona kitakitainareo nefa rehefa tsy eo indray izy malahelo azy nareo. Tsy azoko mihitsy. Ka tsy mety kosa ange ny zavatra ataon-dry Fifaliana e! Ianao koa dia mbola miaro azy foana. Fantatro anie izany ry Dada e! Fantatro tena fantatro. Fa fotsiny hoe mba tokony tenenina tsotra izy fa tsy miaviavy be ohatrin'ireny nareo rehefa miteny anazy. Olon-dehibe anie iny ry dada sy neny fa tsy zazakely akory e! Misy fahamarinany ihany aloha izany lazain-dry izany e! Hozy mama izay hoe mbola ho antitrinareo dia ho hitanareo kely izany e! Ho tsaroanareo tsara izao mahazo azy izao. Marina daholo nge izany e! Fa izy anefa ohatran'ny efa ohatran'iny foana izy e! Aleo fa amin'ny sisa atao izay hifanarahana aminy izany e! Mba iza ary izany miantso amin'ny andro alina izany? Oay, toa bebe. Allô bebe! Ahoana re tsy ry Fifa kely a? Ahoana ry bebe a? Efa ao an-trano ve ianao? Eny retsy a! Vao haingakaingana teo mahitsy aho no tonga ko! Aa! Fa maninona no mody alina be ohatr'izany? Hehehehe! Mbola nirôzirôzy kely ary ty a! Hehehehe! Fa mbola nirôzy taiza indray ary bebe ty? Raha misy maninona amin'izany a! Efa amin'ny firy anie izao e? Tsy tantry ndry fa ny tsika ndray ange ka nisy nanatitra e! Hay kosa! Fa notsenain'i Zo nga bebe? Aa! Olona hafa mihitsy retsy a! Humm! Fa olona iza indray izao izany e? Tadidindriko ve le olona nakako dommage interet ndray mandeha ry e! Zany? Ee! Hay zareo avy aty Antananarivo koa de niaraka tamin zareo anie ahy io e! Hay kosa! Za mantsy gaga hoe andeha vao maraina be be nefa alina be vao tonga kay nisy an'izany tany a! De mbola taiza nareo? Mbola nandeha nirevirevy tany retsy a! Miaiky anareo koa aho zay ry bebe ka! Tandrema ihany ary sao mba mpangalatr'olona izany a! Raha mpangalatr'olona ve retsy ty zany de mbola hiresaka amin-dry eto a! Za aza efa nomeny vola ndray aty ko! Mandeha mihitsy anie nenareo zany ny tsena ry bebe e! Moramora ndry ko sao henon'Rina sy Bakoly eo ndray zany de himenomenona eo ndray reo ko! Aa! Aza matahotra bebe fa za efa mihidy ato an'efitrano ato ka! Ee! Hatory amizay angamba leretsy aloha fa tena vizana aho zany a! Teneno re hoe efa tonga soamatsara aho e! Eny ary re bebe fa dia soava mandry ianao a! Ndry koa retsy a! Tena bebe hafa kely mihitsy iny bebe Julienne iny ka! Asa raha mba ohatr'izany daholo ireny olona efa antitra ireny. Mahatsikaiky e! Eh! Tena malahelo an'zareo any Antsirabe mihitsy aho zany ko! Manembona an'i Kiala Fifa kely mahitsy. Ndrina sy Bakoly koa ne masiaka loatra indraindray no mahakamo amle makany e! Ee, ndeha hiantso an'le tahiry kely aho rangahy de ndeha asaiko mitondra makany iny ah! De mba entiny any koa Rabary mba ho namako. Ahoana bebe a! Ahoana retsy ry le tahiry kely a! Salama tsara bebe a! Ianao no manao ahoana? Mba mahatsiarotsiaro dia miantso retsy a! Manahoana izay Rabary ao e! Ao izy ao e! Any an-trano izy fa izaho io aty am-piasana. Salama tsara koa dadabe ao ka! Tsara kosa retsy izany a! Tsy izany hoa fa. Saika mba iangavy kely aho leretsy raha mba mety a! Hoe ahoana izay bebe a? Tô malahelo anle zanako any Antsirabe ah retsy ah! Zô de mba hidina any ndray nareo mianaka de mba miaraka tsika e! Izany ve? Toa hevitra mety tokoa izany bebe a! Mila mandamina asa kely aho vao afaka hoe mankany nefany a! Hay kosa! Aza mikoropaka be fa teneno fotsiny ary efa haka aty Ambanidia nareo mianaka de efa miomana e! Eny re ry bebe a! Sady misy olona jerevako koa any no tena marina a! Ahay ve e! Soa ihany aho zany niantso anao fa raha tsy zay aho hadino tatiko no hehehehe. Ao fa tsy adinonay izany bebe e! Fa isaky ny ho any zay izany dia miantso anao foana e! Sady faly ery nge zao dadabe vao laizako an'izany hoe andeha ho any indray tsika e! Tena efa tsy andriko ery retsy ty zany a! Ee, averiko aloha se le tahiry kely fa sao adalaiko amin'ny asa eo a! Ao fa rahariva ihany aho dia miantso an'i Bebe a! Mahafinaritra ery rehefa hoe lahady ohatr'izao fa mba ato hatrany daholo tsika ko. Hita vako. Sady mba makamaka aina no afaka miresadresaka. Soa ihany koa fa mba hatory tsy miasa alahady koa androany. Sady mba afaka niaraka nandeha nivavaka taminareo. Ary misy tômôbilina mijanona anie eo an-tokotany eo izany e! Olona ho ato amintsika ve izany sa. Ohatry ny fifa kely a! Feo an'i Bebe izany? Kay Bebe no tonga ao. Kiala fifa keliko marina. Bebe, tonga soa Bebe. Tena efa nalahelo anareo taty mahitsy anie ahy e! Ndrindra fa ndriko ry fifa. Izany? Ary fa iza ireto olona miaraka amin'i Bebe ireto? Hehehehe! Reo izy ireo kia! Ny masoko ve no mandroa sa fifaliana ity e? Monsieur Tahiry? Fa inona izao ela be ao am-baravaranao izao ry Fifaliana a? Tonga vahiny nareo e! Hehehehe! Salama ve nareo mivady ato e? Salama daholo tompoko. Hay ve se e? Fa iza ireo olona ireo ry Ndriana? Ndraso aloha nareo hanazavako azy hatramin'ny voalohany e! Fa mialohan'izany dia mba omeo seza aloha ity olon-dehibe ity fa reraka e! Mandrosoa aty anatiny aty ianao Rabary a! Eh! Handroso tokoa moa izany ko! Ka manahoana daholo nareo tompoko ô? Hay ve ka zany izy ity e! Za koa aloha dia zao vao mahafantatra hoe hay ve nareo zany le olona nadalain'i Mamy zany e! Humm! Za indray ndry ry Bakoly a! Hanomboka indray tokoa nareo zay a! Tsy mba mahalala menatr'olona mihitsy ve nareo e! Mbô misangy ah retsy nty ah! Ndry ko zany! Aa! Ndana aloha ampio le jus sy biscuit ry zareo mianaka fa tena tsy ampy mihitsy reto a! Aza dia misahirana re nareo fa zay aza efa voky be mihitsy mbola vao nihinana ihany k'no. Ie, mba mangataka fitenenana kely anie zareo azafady a! Tamin'izay sy Bebe hiala tany dia tsy voatantara teo moa hoe misy olona manokana ho jereko koa hoa aty Antsirabe mantsy azy dia tonga aty moa izay dia za manokana dia tena faly be fa hitako ihany ilay olona notedaviko rehefa ela ny ela. Fa hitanao taiza le olona ry Tahiry kely a? Etre! Inona fa hitany tato e! Hitany tato amin'ity tokantrano kely maty eo ity ity. An? Ie, marina izany voalazan'i dadabe izany fa hitako tato tokoa ilay olona nandrin'ny foko sy nilatsahan'ny fitiavako dia tsy iza izany fa i Fifaliana e! Monsieur Tahiry? Hay ve ka ny zafikeliko ihany no tetavinao retsy ry Tahiry kely ô! Hehehe! Faly be aho, tena faly aho! Andriakako ô! Ny tena mampiomehy sady mahamenatra ahy dia ny mieritreritra ny zavatra nataon'i bebe anareo. Dia tena manongo tena tokoa moa izany fa angaha tsy loza e! Aa aza manany amin'izany nareo fa izy aza no tena bebek'olona beko. Mahafinaritra daholo nge ny zavatra ataony sady mampifaly foana e. Mitovy ihany izy dadabeko. Le aza tontosa ity. Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe. Bebe cool. Tantara nosoratan'i Salohy Mbolatiana. Novelomin'i Tovo, Tsiry, Iainasoa ary ny mpanoratra. Nandray feo sy nanantontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.